dia manolotra ny araba finaritra tompoko lasy sy tompoko vavy tonga eto amin'ny fandarana kaodalina fandarana izay resahantsika mikasika ny raharaha-pirenena isaky ny zoma alina tahaka izao ary dia manasa antsika rehetrarehetra ao tokantrano ao izay mpanaraka an'ity fandarana ity fantatray fa maro aminareo no miarotory miaraka amina eto satria le farantsika ny resaka mikasika ny peste moa zany ny sujet eto hitako marobe ny feedback na ny hevitra avy any aminareo nefa somary tsy miala lavitra am'izay tsika fa hitondra zava-baovao anao indray ny fandarana kaodalina am'ty herinandro ity miaraka ambiko anetana ny kaodalina androany miaraka amin'ny mamy razanakolto izay namantsika avy eo amin'ny radio pirenena malagasy miarabanao mamy miaraba namana Bertrand miaraba ny mpanaraka ny télévision malagasy ny radio Madagasikara ihany koa amin'izao alina izao tsy ho ela zany fa dia ampandrosotsika vetrany ny vahiny tsy izy zany fa andriamatoa Henri Rabarinjaka izay ministry ny raharaha-mbahiny izay miaraka amintsika eto voalohany teo amin'ny tantaran'ity fandarana kaodalina ity ary voalohany ihany koa ho azy amin'ny maministry ny raharaha-mbahiny azy no miakatsehatra eto amin'ny plateau ny télévision malagasy amin'ny alalan'ny kaodalina mirabanao andriamatoa ministra ary dia mirarosoanao zany eo amin'izay fandraisanao andraikitra eo amin'ny firenena hoe ministry ny raharaha-mbahiny zay mino maromarina fa marobe ny ekinan-javatra marobe eo amin'ny fampandrosoana izany ministera misy anao zany misaotra andriamatoa Ranaivomanana dia miaraba ny mpanaraka sy mpijery an'ity fandarana ity ny mpieno ny radio pirenena malagasy miaraba anareo mirahalahy izay manentana an'izao fandarana izao voalohany tokoa no miakatra atsehatra na atao hoe plateau de télévision ny tenako amina ministry ny raharaha-mbahiny ary rariny loatra raha eto amin'ny télévision nationale malagasy sy ny radio pirenena no anaovana an'izany ka dia faly hiaraka fanakalo hevitra sy hitondra zay fanazavana tsara hoentina amin'ny lafiny maro zay fampiresantsika eto milohany tena hidirantsika amin'ny resadresaka dia tolotrotsika aloha ny mombamomba ny vahiny andriamatoa Henri Rabarinjaka dia talen'ny kabinetra teo ninivon'ny fiadidinan'ny repoblika teo aloha ary izy ihany koa dia efa ny andraikitra ny fitantanana ny filohan'ny flanquet mpitantanana ny kompania mpitaterana Air Madagascar toerana izay efa nisy azy teo aloha zany ary amin'izao fotoana izao dia ministry ny raharaha-mbahiny izy fanontaniana mipetraka hoe ty ve zany no tena mety aminao sa ahoana no mba fihevitra an'izay andriamatoa ministra ny toerana zay ametrahana sy ametrahana antena sy mpiatrahany fitokisan'ny filoham-pirenena dia andraisana andraikitra ary io tsy raha ny tenako manokana tsy iambo hoe ty ve ny tena mety na ty ve ny tsy tena mety rehefa misy adidy amanandraikitra apetraka amin'ny tena ny vonina amin'izany adidy amanandraikitra izany raha ny resaka raharaha-mbahiny dia misy ny izay atao hoe le politika napetraka ny filoham-pirenena satria ny filoham-pirenena no mandrafitra ny politika ivelan'ny firenena ary ny ministry ny raharaha-mbahiny no manana an'izay le andraikitra zany manatanteraka an'izay politika ivelany ny firenena zay napetraky ny filoham-pirenena Heri Rajaonarimampianina goavana be zany adidy zany fantatra zany ary ny fanekena sy ny fandraisana andraikitra ary ny tsy maintsy mendrika n'le fitokisana zay napetraka zay ngamba no azo tenena amin'iny andriamatoa Ranaivomanana ny fanontaniana tiako apetraka voalohany dia hoe mbiaiza tokoa moa zany zao amin'izao fotoana izao ny toerana misy amin'ny Madagasikara raha eo amin'izay hoe lafiny diplomasia ny fifandraisana iraisam pirenena indrindra moa zany fa taoriana n'ilay hoe ny verena ny fatokisana zao tontolo izao ny Madagasikara na ilay retour à l'ordre constitutionnel zay nisy dia hoe nakatoatsika zao tontolo zao mbiaiza ho aiza ny tena fisin'izay zany ny zava-misy marina zany amin'ny hoe fifandraisantsika amin'ireo firenena ny velan'ireo mamela nareo mirahalahy hiverina kely amin'ny tantara amin'izay fantaniana napetraka ao zay tena manana ny lanjany satria indraindray le izy
misy olona miteny ohatran'izao mety hoe tsy tsapa loatra le tena lalin'le fanontaniana le fipetrany nefa ny tena ao mihitsy le tena votoatiny ny resaka raha ny resaka fipetrahany Madagasikara manerana n'izao tontolo zao no tenenina. Raha ny tantara fohy teo akaiky teo dia tadiditsika tsara angamba fa talohan'ny taona 13 ireny dia tena atao anatiny le tena atao hoe ivelan'izao tontolo zao Madagasikara noho ny antony maro samihafa. Nandalo crise politika maro ary tena maro ny teto amin'ny firenena nanomboka tamin'ny efa vao tavaverina 10 taona fotsiny ny fahaleovatena. Ary rehefa nandalo an'izay le fotoana misy an'ireny atao hoe adiady politika matetika ireny dia ny zavatra hita dia tsy nisy mihitsy ny nahafahana nametraka an'ilay fambandrosoana. Ary ireny korotana ara-politika ireny dia nametraka ny Madagasikara ivelan'izao tontolo zao ary ny tena mafy moa dia nanomboka tamin'ireny taona 2010 hatramin'ny 2017 izay atao hoe tena 5 taona tena tokany Madagasikara. Ary natsapatena ny vahoaka malagasy fa tsy mety itsony ny iverenan'izany instabilité, zay moa le izy zany instabilité. Ary raha niverina izy ka nifidy ary nifidy amin'ny tena mangarahara amin'le tena le atao hoe expression de la démocratie. Iny moa le amin'ny teny baiko le hoe élection libre, démocratique, transparente. Zay neken'ny vahoaka malagasy ray manontolo ary koa neken'ny izao tontolo zao. Dia tafaverina zany Madagasikara amin'izay le atao hoe le nitenenao atao hoe ordre constitutionnel izay. Kanefa ny raha tena nilaina ary tena zava-dehibe tokoa izay fiverenana izay dia mbola natao hoe eo vao tena nanomboka le tena fametrahana ny Madagasikara. Ary raha ny tantara fohy taorinan'iny no tsy aivina dia tadiditsika tsara angamba fa tamin'ny volana Jolay 2024 vao tafavoaka le atao hoe facilité de crédit amin'ny FMI. Iny ny lakle mba hahafahana natao hoe iverenan'ilay tena iverenan'ilay fahatokisana avy amindreo izay mitondra fanampiana sy vola amin'ny investisseur zany eto Madagasikara. Dia tafapetraka taorinan'iny ny conférence de Bayeur tany Paris ny volana Décembre 2024. Efa ho 3 taona izany vao tena tafapetraka zay vao tena hoe afaka mijery akaiky ny asa fampandrosoana. Tao anatin'izay taona elanelan'izay dia tsy aivitsika fa na vao tafapetraka raha vao fidy amin'ny tena rariny ny filoham-pirenena tamin'ny volana Décembre 2024 dia nanao fienianana izy tamin'ny 2020 ny volana Janoary 2024 dia tadiditsika tsara angamba fa le stabilité zay tediavin'ny vahoaka malagasy dia tena mbola atao hoe fragile. Ary tadiditsika tsara tamin'ireny fotoana ireny fa betsaka mihitsy avy etsairoa avy atsy abadika ny atao hoe fanozongozonana sy fanonganana na hoe fitediavana anonganana n'le fanjakana. Tadiditsika fa tonga hatramin'ny déchéance ange tamin'ireny fotoana ireny. Zany hoe tamin'izay no niezaka foana ary niasa foana ny fanjakana ny filoham-pirenena mba anamafisana an'izay le stabilité zay. Ereto tsara nge ny sanatrian'izany mety nahazo antsika raha ren'le fanakorontanan'ireny no naomby nefa mbola tsy tafaverina tanteraka koa ren'lay fahatokisan'ny izao tontolo zao hoe mbola tsy tavoaka koa zany ohatra le FMI ereto tsara ny mety zava-doza mety nahazo ny firenena. Kanefa dia niasa ny filoham-pirenena niasa ny fitondroam-panjakana na dia atao ary rendrarehetra eny dia napetraka tsikelikely lay hoe fondation amin'ny asa fampandrosoana ho an'ny vahoaka malagasy. Tao anatin'izay ilanelan'izay
satria le hoe aiza hoaiza ny toerantsika amin'izao fotoana izao dia hitantsika fa tafaverina aloha vao nanometraka amin'ny fiainana ny andriamatoa Erlajonary Mampianina filoam-pirenenany malagasy dia tonga dia niraisy ny Union africaine tafaverina Madagasikara verina niraisy ny SADC dia avy eo iny a volana janoary iny a 2014 avy eo tonga dia tany ina moa izy teo ny fionambe ny Nations Unies tamin'ny taona 2014 iny a verina indray Madagasikara amin'ilay tena toerany eo amin'ny lafiny Nations Unies dia niasa teo foana dia niasa koa aty amin'ny lafiny atao hoe ny aty amin'ny COI moa zany a iny a dia efa teo foana zareo dia ny francophonie organisation internationale taditsika angamba fa tamin'ny herintaona tsika nandray ny 16e sommet an'izany francophonie zany ary Madagasikara amin'izao fotoana izao no mitatana an'io sommet ny francophonie io a ny président en exercice ny sommet zany dia ny filoam-pirenena dia tsika koa no filoam-pirenena koa no mitarika ny président en exercice ny COMESA izay lafiny miara-miasa amin'ny firenena Afrika aty Austral ary itsika koa dia atao hoe amin'ny le assemblée générale la Nations Unies farany teo iny zao voalohany tamin'ny tantaran'izao tontolo zao angamba ny tantaran'ny Madagasikara tiako tenena zafady aorinany fahaleovan-tena no hoe président malagasy no miassuré vice présidence amin'ny assemblée générale azo lazaina hoe symbolique le izy fa le symbolique dia le fipetrahany Madagasikara mamirapiratra iny angeny tena le fipetrahany Madagasikara matoa ianao mahazo an'izany andraikitra izany a dikan'izay zany a atokisan'izao tontolo izao ianao ary tamin'le fionambe iny Nations Unies 72e assemblée générale iny raha taditsika tsara dia ny telo avy indrindra tao amin'ny rafitra ny Nations Unies dia nandray ny filoham-pirenena be dia be manko ny resaka nandeha tamin'ireny ny fiona ny secrétaire général Nations Unies sy ny filoham-pirenena etrereo tsara fa firenena 420 ange no nanatrika ny io assemblée générale io e maro ny filoham-pirenena te iona amin'ny secrétaire général vitsivitsy ihany sady ny antony fantatra fa tera ny fotoana no niraisiny fa ny filoham-pirenena malagasy no niraisiny lava indrindra goavana be zany a ho an'ny atao hoe fandresen'ny diplomasia malagasy ny toeran'ny Madagasikara eo anivon'izany ny eo an'elalelan'izay angamba ny tenanay amin'ny ministry ny raharaham-bahiny any Madagasikara dia misahana koa zany a ny filakevitry ny ministry ny raharaham-bahiny mipréside an'io conseil io amin'ny francophonie Matao ministre izay atao hoe politika extérieure zay ihany a dia nefa nalazaina teo moa zany ny fifiraizantsika teo amin'ny resaka francophonie ny SADC ny COMESA sy ny COI teo zay a nresana koa moa zany makasika ny le FEC sy ny CBI teo ny fantanina mipetraka amin'izao fotoana izao dia hoe mby aiza ho aiza moa zany a ny karazana hoe tombontsoa zany azo ny Madagasikara amin'ny fifandraisana zany na multilatéral io na bilatéral amin'ny fifandraisantsika eo amin'ny setra iraisam-pirenena izay amin'izao fotoana izao misy an'izay le teny baiko sa expression le izy tsy fantatro ny fitenena azy amin'ny teny frantsay ny hoe lasa mihitsy zao tontolo zao ohatrany hoe village mondial globalisé tsy misy firenena eto ambonin'ny tany na izy na faran'izay matanjaka raha mahavita tena irery tsy marina zany ary ny zavatra atao hoe tena atao angambany dia ny hoe ao anatin'ny fanajanona ny fiandrianam-pirenena dia tokony mipetraka amin'ny toerana amin'izay tokony maizy azy eo amin'ny eran'izao tontolo izao ny firenena anankiray ary raha tsy tafapetraka amin'ireny ianao dia rehefa velan'ny olona eo amin'ny sisitsisiny eo a dia vereo zany ianao moa manontany andriamatomamy zany amin'le hoe inona le tombontsoa ka le tombontsoa ange dia ohatran'izay miverina zany zao ny FMI nandeha ny conférence des bailleurs raha tsy ireny fotsiny olazantsika hoe tonga dia misy ny financement zay tonga dia efa mametrahana le rafitrasa goavana le projet structurant izay efa nampanantenan'ny filohan'ny république jerentsika fotsiny ange zao raha ohatra ny zavatra tena akaiky fotsiny raha misy olona zao a mandeha any atsimo any a
dia mahita any fiovan'ny tanàna ny Tuléar. Ohatra fotsiny no andraisiko aminareo. Raha tamin'ny roa taona ianao no nandeha tany Tuléar amin'ilay 3 bolana farany teo ianao no verina tany dia variana. Tena gaga mihitsy ianao hoe adre ty ve le Tuléar afantatro. Naninona satria betsaka ny asa fampandrosoana noentina ho an'ny Tuléar. Ohatra fotsiny ho iny le lalana hoe RN9 iny tsy mbola nisy fitondram-panjakana nanao navitan'iny bitume ohatran'iny manaraka ny moron-dranomasina. Lalan'ny Morombe io makany a Tuléar. Amin'iny ambony iny le misy an'le hoe plaine ny Bamangoky. Asa goavana nataon'ny fitondram-panjakana any le barrage des écoles ngeza be goavana napetraka entina anaovana ny plaine iny satria azo ambolena zavatra maro ny vary sy ny isan-karazany. Ary iny lalan'iny raha iny fotsiny no tenenina dia tsy nidresaka famokarana ihany fa nandresaka fizahatany. Fomba ialan'ny lalana no mahatonga ny fampandrosoana satria ny lalana no mamoaka ny toerana anankiray amin'izay raha voailika izy teo aloha dia misokatra amin'ny hafa izy. Amin'izao fotoana izao satria anao moa zany no atao hoe mamily ny mitantana ny fampandehanana ny raharaham-bahiny, inona no atao hoe programme goavana zany zay eritreretinao tanterahana atoato eo anivon'ny ministera misy anao. Ny politika ivelan'ny fanjakana araka ilay niteneniko teo dia ny filoham-pirenena no nandrafitra azy ary ny ministry ny raharaham-bahiny no mana-tanteraka. Eo zany an'ilay fametrahana sy fitazomana ary fitopon'ny toeran'ny Madagasikara hatrany eo amin'izao tontolo izao fa eo koa indrindrindrindra ny iatefana zany azahoan'ny Madagasikara n'ilay tambiny anga no filaza azy eo amin'ny fiainana andavanandro. Ary izany asa izany dia misahana zavatra maro. Itsika zany zao raha ny amin'ny atao hoe ny amehana amin'izao dia efa notenen'ny filoham-pirenena izy fa tsy maintsy aloha satria ilainy zany amin'ny asa fampandrosoana ametrakitsika an'ireo ny filoham-pirenena zany dia anondro an'ireo zay masovo ireo zay any Madagasikara zany anisan'ny zavatra amehany zany eo am-pandiniana zany filoham-pirenena amin'izao fotoana izao. Ary efa atsoatsy le izy no moa no mitenen'le izy manapaka an'le izy iny tena prérogative amin'ny filoham-pirenena iny efa mametraka ny satria rehefa manao ny asa fampandrosoana ianao rehefa tavaverina ny fitokisan'ny ny avy any ivelany ka ho avy izy akaty amin'ny firenena malagasy dia tediaviny ary tena takiny mihitsy azy ny siny solotena ny Madagasikara any aminy. Raha ohatra itsika izao tsy teny fotsiny afa-tsy atao hoe raisitsika ohatra ny japonais. Ny japonais nge miasa be eto amintsika misy fiaraha-miasa ny firenena japonais sy ny fitondram-panjakana japonais sy ny fitondram-panjakana malagasy fa misy koa indrindrindrindra ireo zay atao hoe investisseur zay te ho avy etỳ Madagasikara, japonais ho avy etỳ Madagasikara mba tiandry zareo ny tonga aloha any a Japon tonga dia miresaka amin'le masevoany le solotenany Madagasikara, le ambassadeur malagasy any a Japon. Rariny loatra izany. Ny eto zany dia anisan'le ho tenentsika eto koa fa zany zao anisan'ny zavatra goavana lehibe hoe ny filoham-pirenena manatanteraka an'izay le politika ivelany fiaraha-miasa amin'ny firenena namana izay dia manao an'ireny visite officielle ireny. Visite officielle dia satria le firenena te hiara-asa Madagasikara no manasa amin'ny filoham-pirenena dia tonga izy dia miresaka amin'ireny le mpitarika an'ireny. Tamin'ny farany teo ny filoham-pirenena dia tany Angleterre, tany Londres, dia moa le tany ny Nations Unies tany New York. Ato izy zao dia andeha ho any Roma ary zavatra goavana be ny diplomasia. Atsy farakely atsy izy dia andeha etsy amin'ny fionambe ny mpitarika ny filoham-pirenena sy ny chef d'état dirigeant amin'le forum ny UNESCO. Dia misy koa ireo mbola voyage misy visite d'état anankiray goavana be zay karakaraina amin'izao fotoana izao atsoatsy Madagasikara dia andray ny princesse Anne d'Angleterre
zay ho avy anao fitsidiana aty amintsika mandritra ny andro vitsivitsy ary andeha tena hijery goavana be zany rehetrarehetra zany fanazavanao zay ndraisana teo makasika ny Londres zany nosokafana ny masevoantsika vaovao any Londres zany nefa ny masevoantsika mbola tsy voatendry dia eo ihany malasa saina mpanara-baovao hoe sokafana le masevoa nefa le olo hiasa ao anatiny mbola tsisy mety ahoana ny fandrindrana an'izay sy ny mety fanambarana makasika an'izay inao nge rehefa hipetraka any amin'ny toerana anankiray dia le trano hipetrahanao aloha tsy maintsy homanina sa tonga ho avy ianao zany hoe tsisy trano akory dia andeha ho any iny moa zany ohatrany hoe endrika fotsiny ihany fa efa nisy mihitsy ny asa goavana be izay apetraka tany Angleterre anomanana an'izay dia hitantsika le voyage officiel nataon'ny filoham-pirenena tany iny no raisin'ny prince Andrew moa izy tany tia le voyage ny princesse Anne aty amintsika tingy dia toy an'ireny efa fiaraha-miasa ireny satria misy zavatra ngeza be irahantsika amin'ny Angleterre sy Madagascar fantatritsika fa ny fanjakana ny royaume d'Angleterre zany dia niala izy aloha amin'ilay atao hoe rafitry ny Union européenne le Brexit moa iny zavatra goavana be ke no azotsika amin'izany satria talohatsika raha iresaka amin'ny Angleterre raha iasa dia voatery tsy maintsy miresaka amin'ile firenena 7 mitambatra amin'ny Union européenne aloha fa amin'ity zany tsika raha Angleterre fotsiny resahana tonga n'le fitenenana hoe B2B tonga dia Angleterre sy Madagascar no miresaka satria ny fandaran'ny olona moa zay fametrahany firenena rehetra ny politika ivelany anazy iny fa itsika malagasy dia mijery hoe aizany mety amintsika ny miara-miasa amin'ny Union européenne fa mety amintsika koa ny miara-miasa mivantana amina firenena anankiray ka raha niala atao amin'ny Union européenne izy dia opportunité ho antsika zany ampitomboana ny fiaraha-miasa zay resaka maso ivoa ny velan'izay any ianao andriamatombo ministra raha ny zavatra hita aloha zany raha taty Afrika teo ihany koa tany Azia raha mandalo amin'ireny toeran'ireny zany zay mpanao gazety dia mahita ihany fa ohatran'ny renay ohatran'ny somary misy zavatra eo amin'le hoe tsy mbola fisin'le fanendrena ambassadeur vaovao ve fa ohatran'ny somary misy misatrisatra ihany miasa amin'ireny toeran'ireny ohatran'ny tsikaritra zay amina firenena maromaro inona efa fantatrao ministranao ve zany ary inona no ataonao mikasika amin'izay ny amehana eto amin'ny firenena zany maro ary ny filoham-pirenena dia nandrafitra an'izay le amehana zay ianao ve le teneniko teo raha andeha ianao ifindramonina ohatra raha teto Antananarivo ianao no mipetraka amin'izao fotoana izao dia hipetraka any ataotsika hoe any Atsiranana dia tsy mba efa ikarakara ve ianao zany an'le toerana hivatananao any Atsiranana sa tonga dia ho avy fotsiny ianao dia andeha miaraka amin'ny valizinao dia rehefa tonga any ianao vao hitady an'izay toerana hipetrahanao na ny asa zay ho ataonao raha ohatra ianao ary ny firenena dia ngeza be ohatran'izay fantatra tokoa ange fa misy ny manahirana any amin'ireny le masovonintsika ireny satria aveko teto foana fa tao anatin'ny krizy lavabe tsika tamintsika tamin'ireny le atao hoe tena voailika ireny dia nanoeto manana teto amin'ny firenena raha tena sarotra dia voatery zany nanjary lasa ohatra nisy atao hoe sakrifie ny masovoitsika tany ivelany satria ny atao trano ara sahirana dia amin'izao fotoana izao miverina satria niady amin'izany ny fotoanam-panjakana tafaverina le izy dia mamerina tsikelikely manamboatra itsika anisan'ny zavatra goavana be zao ary ny filoham-pirenena hitantsika ireny mandalo tany a Paris mandalo tany a New York izy mandalo tamin'ny toeran-kafa zay a Washington amin'ny toerana zay misy masovo malagasy dia nitsidika an'ireny fananany Madagasikara ny ivelan'ireny raha ny ao Paris fotsiny tenenitsika dia manana maizy azy Madagasikara satria manana fanana betsaka tsika ao Paris nandeha nijeren'ny filoham-pirenena ireny nandeha nitsidika atao amin'ny représentation ny Madagasikara amin'ny UNESCO izy nijery hoe inona ny zavatra tsy mety ato dia efa mipetraka daholo zany ny rafitra rehetra izao anamboarana an'ireny masovoitsika ireny ny olona zay asa ao aminy ho avy ny atao hoe le ambassadeur ho nomea
mba tonga amina toerana efa voalamina tsara mba tonga dia ilay toy ilay asa zay efa natomboka. Efa miresaka zay resaka diplomasia zay antsika andriamato minisitra, ny zavatra tsy karitra ihany koa tatoato dia ohatra nitady todika any amin'ny pays anglophone sy zareo aziatika ny fitonana tatoato, fomba fijerina mpanao gazety zay mety zay ve ny politika ho apetraky ny fitonana amin'izao fotoana izao hoe todika any amin'ny pays anglophone sy aziatika zay dia mety satria mety tsy tena hita fambiasana firy ve tato amin'ny francophonie ve? Eny mety fomba fijereny zany fa taitaitra n'ilay 60 milliards de dollars zay entin'ny Chine manaitra ny Afrika manontolo, sa taitaitra an'izay ve atsika? Fomba fijery ao zany satria raha ohatra nge raha le zavatra efa novelabelantsika teo dia hitanareo tsara fa ny filoham-pirenena zany amin'le politika ivelan'ny Madagasikara dia mametraka an'le izy misy aloha amin'le lafiny hoe toeran'ny Madagasikara eo amin'le lafiny multilatéral le fiarah-miasa amina tany maro samihafa mitambatra, dia misy koa le fiarahana amin'ny bilatéral. Izay azahoan'ny Madagasikara tombontsoa na amin'ny multilatéral io na amin'ny bilatéral dia dinihan'ny fitondram-panjakana sy jeren'ny daholo zay mapety azy. Io zany fifananana masina io, tsy misy hoe metimety aminay ty fa satria ohatran'izao na metimety aminay, zay mety amin'ny firenena ka ahafahana mitondra rafidrafitrasa apetin'ny fiainan'ny malagasy dia jerentsika sy diniantsika ary raisitsika. Raha ohatra izy ka raisina dia hoe izy zao metimety amintsika ary amin'izao satria misy mapety azy daholo zay ny tena marina. Mahatonga antsika atao hoe président zany sommet-an'ny francophonie zany misy antony zany. Mahatonga antsika mipetraka président ny COMESA misy antony zany, misy zavatra tombontsoa an'ny Madagasikara zany. Raha ohatra itsika mandeha miara-miasa le niteneniko teo hoe tonga dia mivatana amin'ny Angleterre, misy mahasoa an'ny Madagasikara, misy mahasoa amin'ny Malagasy zany. Ary matotsika miaraka amin'ny Chine, iza moa amin'izao fotoana izao no tany tsy miara-miasa amin'ny Chine, ary ny tena mahasamihafa ny Chine amin'ny rehetrarehetra nge dia ity asa natadidinareo tsara nge zany Chine zany ngamba vao ataoko hoe tamin'ireny taona 760 reny eo amin'ny resaka ny Chine dia ohatrany hoe le fanjakana ataontsika hoe communiste hoe tena hoe ny azy ihany dia mikatona, dia avy eo nefa nisy tena hainy le nandeha tamin'le ataontsika hoe tsy moramora nakany amin'le économie libérale ary tafapetrany tsara amin'izao fotoana izao. Chine zany nge afaka fotoana fohy no première puissance économique mondiale, dia tsika ve dia tsy hiara-iasa amin'ny Chine nefa n'izy no manolo-tanana koa ny teny hoe misy zavatra ahafahantsika miara-miasa ahafahan'ny vahoaka malagasy ny vahoaka sinoa mahazo tombony, dia tena mijeritsika zay mampety any vahoaka malagasy dia miara-miasa amin'ny sinoatsika. Raha ny vaovao farany moa zany dia hoe isy ilay fionana miaraka amin'ireo le diaspora na ireo ilay zanaky Madagasikara any ivelany, somary masikasika kely ihany aloha zany ny opinion publique ny olona amin'ny diaspora aloha anankiray tsy maintsy teneniko ty satria zay ny zavatra misy, satria ny diaspora rehefa any ivelany ihany zany ny resahan'ny olona dia somary miavinavina reo olona reo ary somary miatakataka amin'ny malagasy mitovy amin'ny ihany zany reo diaspora reo rehefa tonga any. Raha tonga any a Paris ianao zany dia ohatrany hoe reo no tanà voaniakatra, ohatrany le olona vao tonga avy aty Madagasikara raha tonga any zany mba mieritreritra ty misy gasy mitovy ihany nefa ohatrany hafahafa zany reo olona reo. Ny zavatra misy nefa dia isy ny karazana hoe forum lehibe zay ho ataony ny fanjakana mikasika n'ireo diaspora reo, manahoana mikasika an'izay, inona ny fanazavana azonao hoentina mikasika an'izay andriamato minisitra. Ary ianao koa anisan'ny mbola diaspora moa zany ianao zany eto sa efa olona efa monina eto, satria inona ny atao hoe diaspora? Atao hoe diaspora iny aloha ny définition ny diaspora nge
azo lazaina hoe raha tena zoina amin'ny tantara le izy satria misy resaka tantara ny elan'ny ny atao hoe diaspora tamin'ny amin'ny ankapobeny zany dia le hoe avy amina toerana anankiray dia noho ny antony maro samihafa dia any amin'ny toeran-kafa no monina ny tena nalaza moa ary mipotrany fitenenana le hoe teny hoe diaspora ivo à l'époque moderne dia hoe ny diaspora juif tamin'ny fotoanandro izany hoe eran'izao tontolo izao izy tsy nisy firenena akory efa taditsika tsara fa tamin'ny taorinan'ny ady lehibe faharoa vao mitsangana ny firenenan'ny Israely ny verenany zareo nandeha anakany ny taranaka ireo zay voatery tamin'izany fotoana zany niala tamin'iny toeran'iny ka ny diaspora dia lazaina hoe fikambanan'olona zany izay manana atao hoe fitakinan'izay le identité anankiray zay identité culturelle nationale mifatotra aminy fa tsy eo izy dia tena mbola tia hifatotra amin'izay ohatrany hoe gasy mipetraka any Chine gasy mipetraka any France gasy mipetraka any États-Unis diaspora malagasy daholo izany rehetrarehetra zany ianao moa miteny hoe masika ny opinion publique aty à Madagascar amin'ny diaspora tsy fantatra aloha ndraindray koa izy manko misy ohatran'ilay atao hoe cliché fa raha ny tenako ny teneninao teo hoe nisy fotoana mihitsy ataona maro mipetraka zao ny atao hoe ny activité professionnelle teo aloha dia tany Frantsa sy tany Afrika dia misy foana zany amin'ny toerana zay misy ny olona na eto Antananarivo izy na etsy Fianaratsoa na etsy Moroni na any Frantsa dia misy foana ny olona hoe tia mahafinaritra kokoa tia tsy mahafinaritra fa tsy za aloha tsy mahita hoe rehefa gasy mipetraka any Frantsa dia manahirana tsika moa tsy mbola mifankalala tamin'izany fotoanandro zany fa raha ny tenanay angamba no mba notanianareo hoe mipetraka tamin'izay toerana mba nipetrahanay dia zay ny ataoko hoe indraindray misy olona mety hoe manisy an'le cliché fa rehefa malagasy ianao naizanaiza toerana misy ianao dia malagasy ary zay no ataoko hoe tena ataontsika hoe ametrahana mihitsy an'izany an'ity le forum ny diaspora ty ny fitondra io zany dia le fionambe an'ny diaspora io dia amin'ny fa 9 ka hatramin'ny fa 7 nyty volana ity eto Antananarivo no atao io moa zany dia ny fototra lehibe dia ny hoe ny malagasy naizanaiza misy azy na eto Tanindrazana na ny ivelany dia manana an'izay le any anatiny any mety ny abeny tsy mitovy fa ny zavatra hitambarana dia any anatiny any manana an'izay le fitiavana amin'ny Madagasikara zay ary malagasy za dia samy teneny zany naizanaiza misy azy dia tena anisan'ny zavatra mba faniriny ny mba hitondra zay anjara brikiny ho an'ny Madagasikara manana an'izany atao hoe culture zany itsika malagasy na eto ianao na ny ivelana dia misy an'izay ny atsika malagasy ange tena masina ny tanindrazana ary tsy tena vitany hoe expression fotsiny le hoe masina ny tanindrazana tsika angamba ny anisan'ny hoe firenena na hoe vahoaka zany hoe raha sanatria maty any ivelany dia tena sahirana raha sanatria ka tsy milevina ty tanindrazana misy moa le expression hoe very faty mba ilazana zany hoe ho an'ny malagasy zany Madagasikara zany dia mifatotra be amin'izany malagasy rehetra ary io zany le forum ny diaspora io dia ijerenan'izay le fitiavan-tanindrazana iombonan'izay hoe ahoana ny ahafahan'ny malagasy eto tanindrazana sy ny any ivelany miaraka mijery no avy Madagasikara satria naizanaiza misy ianao dia malagasy foana ianao resaka an'izay any Andriamato Ministra tiako mba fantarina hoe ahoana marina moa zany tena hoe anjara brika hoentin'ny diaspora eto amintsika ina ny tena ho andrasana zany ao amin'zareo mandritra io forum de la diaspora amin'ny 26 ka hatramin'ny 28 octobre izao io le zavatra tena atao dia ny mifampiresaka aloha izany mifampizara hevitra zay fomba fijeriny tsirairay hoe ahoana no mba mety toerana
ipetrahako sy ny atao hoe anjarako a amin'ny asa fampandrosoana ny Madagasikara. Ary ny fitondram-panjakana dia tsotra ihany. Ny fitondram-panjakana dia mandrafitra an'le izy voalohany angamb'izao hatramin'izay na paleotenan'ny Madagasikara no nisy fionambean'ny malagasy ampelezana atao aty Madagasikara ka ny fitondram-panjakana no atao hoe mandrafitra an'le izy zany. Hatramin'izay ny diaspora dia misorganize izy en association na resaka ONG na resaka fiangonana na resaka sosialy fa amin'ity zany fitondram-panjakana dia makany andraikiny mampifandray ity fionambe eto Antananarivo ity dia afahana indrindrindrindra zany mampiaraka eo an'ilay malagasy eto atoerana sy ny malagasy avy any ivelany sy ireo le mpandrara izay mety afaka hiara-iasa amin'ny malagasy rehetra ametraka asa fampandrosoana. Io moa zany le tenintsika foana hoe raha ohatra ianao mitondra aka ohatra tsotra raha mitondra ariaroa ianao ho anao ho ampiasainao eto Madagasikara ho anao manokana na mitondra ariary folo ianao ho ampiasainao ho an'ny fianakavianao na mitondra vola tapitrisana ianao ho ampiasainao amina orinasa lehibe zany rehetrarehetra zany dia tondra asa fampandrosoana ho an'ny firenena daholo. Aza mieritreritsika hoe raha bitika ny entiny rakoto dia gezabe no entiny rabe dia hoe rabe zany ny tena ilaina fa tsy ilainy rakoto ilaina daholo ary ny rehetrarehetra dia afaka mitondra ny anjara brikiny. Ary zay no mahatonga ny fitondram-panjakana mipetraka hoe ilaina zany reny le atao hoe le expression an'le fitiavan-tanindrazana entina miaraka dia jerena ny asa izay irahana. Tsara le fionana fa ao anatin'ilay izy ve efa misy ataontsika hoe efa misy loahevitra efa iangianana efa misy tena programa efa mafonja ho atao sa eo zany zay vao anaposaka hevitra manahoana mikasika an'izay lafin'izay. Araka le niteneniko teo moa zany dia zay ny malagasy zany dia andrafitra inona le mety hoe inona le hoe mety anéorinany le politique ho apetraka amin'ny resaka momba ny diaspora fa amin'izao fotoan'izao aloha dia mbola mijery ary io le mahatonga an'le hoe thématique aloha zany no atao misy ohatra hoe misy paneliste zao misy panel atao dia le olona mitondra an'izay atao hoe expérience-ny dia iny ifampiresahany eo tsy voatery hijanona amin'iny anazy iny ihany fa iny ohatra hoe hitarika an'le discussion hijerena aizany hipetrahany tsirairay ao anatin'le izy. Ireo lay diaspora na ireo lay zanak'ilay firenena mipetraka ny velany dia mandray anjara betraka eo amin'ny lafiny toekarena ilay firenena eo amin'ny mandefa vola mody zany izy manao rapatriement de devise ka asany atsika reto asa ianao mety mahalala an'izay manahoana ny taremarika mba misy taremarika ave mba azo resana mikasika an'izay sa tsy dia hita loatra zay ny atsika ka le izy mety tsy hita satria mety tsy zay mety hoe tsy zay mihitsy mety tsy visible loatra le izy fa ny diaspora malagasy nge dia mandefa vola mety hoe le teneniko teo hoe mety mitondra ariaroa ariary efatra ariary folo fa ohatrany hoe tsy hita fa raha ny chiffre hita aloha dia eo amin'ny enimpolo sy telonjato tapitrisa euro eo no vola alefan'ny malagasy any ivelany mandeha aty Madagasikara. Zay ny vola ireny mandeha miparitaka eny ary izay indrindra le atao hoe ity zany le anisan'ny tena manentana an'ity le forum ny diaspora ity dia ireo le ataontsika hoe mpandrara reo ary ny ankabeazan'izy ireo moa zany dia sponsor amin'ity fionambe ity satria teneniny eto fa tsy ny kitapo-bolam-panjakana no misahana an'ity fa tena le malagasy rehetrarehetra mihitsy sy ny mpandrara izay mieritreritra fa ilaina ny anaovana an'izany no miaraka mifanometanana anao an'le izy ary rehefa tena satria moa ny hevitra tena hoe ngezabe zany dia ny hoe rehefa fandraisina ny olona dia rehefa samy mahita n'izay toerana tena hipetrahana eo dia vao maika atao hoe metimety kokoa le fomba hitondranao le anjara brikinao amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Raha fotsiny Bertrand efa miresaka an'izay atao hoe fampandrosoana hoentin'ny diaspora zay ihany Andriamatoa Ministra
rahantsika malala am'izao fotoan'izao eto amintsika mbola misy ty ny atao hoe ny valanaretina peste izany a tsika nefa ikarakara fianambeny diaspora araka ny tarimarika nivoaka teo nivina rambahiny any tao eny moa zany dia eo amin'ny 200 000 eo a ireo diaspora tsika ny ivelany a mety efa manana vinavina fa tsika am'izao hoe mety ho firy mety ho tonga eto amintsika mety tsisy fiatraikany ve amin'ty resaka peste ity tsy ampihemitra zareo atreto aloha ny olona zay nisoratra anarana dia tsy ny ena fa mbola nitombo ary fa le resaka peste ange atao hoe mampalahelo izy manahirana ary fa ny zavatra tena hita tao amin'le izy dia ny hoe misy ny tonga dia fandraisana andraikitry ny fanjakana tamin'izy io ny ary misy an'le atao hoe organisation an'le riposte zany ny peste izay misy an'ity le épidémie amin'izao fotoan'izao ty a ny tena mba nampiavaka an'izy ity zany ary natonga an'izy ity ohatrany hoe nivohitra be ohatrany hoe dia voalohany zao nisy foana io a ary ny peste le peste pulmonaire nge faritra maro ireo zao tontolo zao misy an'izy io any Californie misy teto Madagasikara hatramin'izay dia tany ambany vohatra tany le izy fa tamin'ity indray mitoraka ity a taditsika ngamba le nisy an'le épisode an'le olona nandray taxi borosy niala avany aniny dia niakatra nakany Tamatavy a nisy ka nahitana dia tafiditra aty amin'ny tanan-dehibe zany a ilay peste ary ny olana amin'le peste dia ity hoe le izy zany a tena atao hoe le pathogène zany contagieux satria raha misy olona sanatriany zany tratra dia mamindra le izy fa ny zavatra tokony ho fantatritsika ampahafantarina vahoaka malagasy rehefa nitenenina foana moa zay dia ny hoe reo vao miahiahy ianao raha hitanao fa misy le izy a ka tonga amin'ny fotoana tokony ho izy ianao a dia voatsabo ary dia sitrana raha tratra amin'ny fotoana tokony ho izy io zany tsy mamela sequelle amin'le olona mihitsy le aretina ary zay no fandraisana andraikitra nentin'ny fanjakana irahana miasa amin'ny reo ny atao hoe ny organisation mondiale de la santé ny anaovana le riposte anajanonana an'le épidémie petraka daholo zany ny rafitra rehetra amin'izao fotoan'izao a anoherana an'io peste io a hitantsika iren'le zavatra nytapahan'ny fitondram-panjakana hoe aemitra aloha ny fidiran'ny mpianatra ny antony dia mba hijerena hoe le riposte natao ve efa tena io fa mitondra le zavatra andrasana le nisy vokany a ary en même temps satria ny décontaminena ny sekoly rehetra dia ngo dia sanatria le fanafody indray ny ampisy allergie am'le mpianatra dia ahafahan'ny le mpianatra koa zany a mananana tsara tonga ary le izy a ohatran'izay koa ny fitondram-panjakana zao nanapa-kevitra ny hoe aleo aloha tsy isy ny fivorina ny olona marobe amin'ny natoerana anankiray hoe stade zany a na gymnase a na palais des sports ny antony dia tsotra ihany satria hoe le izy contagieux raha sanatriany zany a misy olona anankiray na anankiroa fotsiny tratra ao a dia le traçabilité an'le izy mihitsy ny manahirana avy eo zany hoe tsy ho hitanao daholo le olona eo avy eo a dia vao maika le izy miparitaka fa rehefa fantatritsika fa iny fa efa manomboka midina le groupe dia ho averiny ireny ohatran'izay koa zany ohatra ny any am-piangonana zao ny any am-piangonana tsy isan-kanana mihitsy ny olona ho avy any am-piangonana satria fantatra raha sanatriany zany ka misy ary dia fantatra hoe hita foana le olona hoe aizany misy azy satria ny olona mpiara-mivavaka dia mifankalala hoe arira anina ary ny zavatra atao dia efa misy le hoe filtre sanitaire amin'ny toerana maro izay apetraka dia ohatra zao eny amin'ny aéroport dia misy an'le vérification hoe ko dia sanatria misy ny olona tonga avy any Dego na avy any Tamatavy ary ny olona zay andeha miala eto Madagasikara andeha ho any velany a dia misy an'le filtre zay dia raha sanatria misy ao dia hita reny a dia atao hoe reny le mesure raisin'ny fitondram-panjakana reny zay tena appliquena tena hoe tena atao maropototra tsara dia atao hoe mirassurer ny olona ary raha ny règlement sanitaire international na nijerena stade 2 itsika zao zany hoe le risque zany a risque léger raha ny resaka fivezivezena Madagasikara any velany no tenenina ary zay no mahatonga antsika afaka miteny androany hoe maro ny ohatra zao ny touriste tsy ny ena nisan'ny touriste tovy ihany le teneniko teo hoe zay nisoratra anarana avy amin'ny diaspora hatramin'izao aloha tsy nisy ny annulé ary tsy tokony nisy antony a hiannuléna an'le izy aloha
ary fantatra le izy fa ny zavatra ataon'ny fitondram-panjakana dia ny manakana an'le io ary miady amin'io io zany a mila fiaraha-mietana io zavatra io antegna farany hoe tsy misy fiatraikany ve zany amin'ny fifandraisantsika amin'ny any velany ny diplomasia malagasy mihitsy le izy mila fanazavana nina moa ny fiatraikany ve ny fiatraikany eo mety misy hoe manontany tena ihany ny olona fa inona ty zavatra ty raha vo aretina nge tsy maintsy manontany tena ny olona io zao ohatran'izany raha ny resaka fifandraisana nabakabaka no tenenina dia ny Seychelles zany teny hoe suspendiavany aloha iny nge azo lazaina hoe les réactions an'le olona hita hoe normal ihany satria nisy an'le coach Seychellois iny marina efa nisy ohatran'ny efa tsy salamalama ihany izy fa le izy tratran'le bacille dia ohatran'ny hoe zay no fatalina ao anazy zany le izy a de les réactions an'le gouvernement Seychellois zany hita hoe normal ihany satria nisy teratany avy any aminy tonga taty hanao sport de iny nisy an'iny fa ny fitondram-panjakana rehefa manazava dia manatena zany itsika satria efa misy an'izay le fanazavana hoe fa mipetraka daholo ny mesure rehetrarehetra manaraka ny règlement sanitaire international dia fantatra fa tsy maintsy mandresy lahatra itsika hoe tokony hiverina amin'ny normal satria zay ny teneniko foana hoe raha le stade misy atsika amin'izao fotoana zao tsy misy antony mihitsy aloha hatreto anakanana ny olona hivezivezy hiditra pejy politika agnambotsika satria ny vahintsika andriamatoa Henri Rabanonjaka koa dia secrétaire général ny antoko politika hery vaovao any Madagasikara na ny antoko HVM ary dia izay kasiketinao zay zany manomboka eto no oresahantsika zay zany no ifanarahantsika eto saona ka sika amin'izao fotoana zao dia efa miditra tsikelikely ao anatin'ilay hoe iroso amin'ny fifidianana filohan'ny republika ny zava-misy aloha zany amin'izao fotoana zao ianao ministra ny raharaha-mbahiny amin'ny maha-ministra anao manahoana ny fahavitriany reo ataontsika hoe reo sakaizany Madagasikara anyvelany eo amin'ny fanohanana arabola aloha zany amin'ny famatsim-bola ny fifidianana zay eo ataontsika io ianao mahalala an'izay satria ianao no mifanerasera amin'ireo diplomate vahiny reo na ireo ambassadeur avy any velan'ireo le hoe fanohanana arabola nge dia manaraka fotsiny amin'le atao hoe fanampiana atao hoe vokatry le fanohanana amin'ny ankapobeny ny processus démocratique na ny efa fipetrahany Madagasikara zany amin'ny matany démocratique azy izay efa nahazo an'le atao hoe stabilité zany ary in'le stabilité iny dia tena mahasarotiny an'izao tontolo zao fa mahasarotiny malagasy koa satria fantany fa ny instabilité zany dia manapotika ary raha hoe ianao no manontany hoe aiza ho aiza ny fanohanany ny fahavitrihan'ny fianakaviam-pirenena na ny reo solontenany eto Madagasikara na ny velany aloha dia tena manohana an'ilay démocratie malagasy le stabilité zay misy eto amin'ny Madagasikara ohatra von'ny teneniko teo fotsiny mivaingana dia secrétaire général ny Nations Unies dia nandray ny filoham-pirenena nandritra ny 10 minitra lavabe zany ary anisan'ny resahana teo ny resaka stabilité matoky ary manohana ny fitondram-panjakana izay misy amin'izao fotoana zao ny communauté internationale iresaka moa tsika zany satria miditra am'le débat tsika dia tsy mampanina mihitsy miresaka politika mpanao politika ny tena ny ohatran'ny hoe tonga dia apetraka fotsiny aloha dia aizany tsika atongavana ohatra hoe resaka an'izay tsika nantaniko anao teo manko zany amin'ny maha hoe ministra anao fa amin'ity lafiny ty amin'ny lafin'ny politika kosa dia zao raha ny adihevitra misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana zao dia ny resaka lalam-panorenana ny republika fahaefatra ny zava-misy moa zany ny lalam-panorenana ny republika fahaefatra dia nanakery nanomboka tamin'ny 1 Desambra 2020 ary napiarina zany izy io nanomboka tamin'ny 20 Janoary 2020 zany hoe
ny fanindran-dalana tamin'ny fotoana izay nametrahana tamin'ny fomba nanetriketrika ny filohan'ny repoblika eo amin'ny toerana teo amin'ny fiandrianana zany hoe miara-dalana amin'ilay fotoam-piasana ny filohan'ny repoblika zany no iasan'ity lalam-panorenana ity zay ngamba no maromarina kokoa amin'izao fotoana zao nefa dia mandeha ny ady hevitra fa hoe ny fanjakana zany dia mieritreritra ny ikitika an'io lalam-panorenana io amin'izao fotoana zao raha ny resaka mandeha retsika amin'ny ainao manjery isan'nysokajiny ary eo ihany koa ny tambajotra ny serasera ihany koa dia manana ny lazainy na dia ataontsika hoe tsy loharanom-baovao zay tena hoe azo antoka zay ny fa faneho-kevitry ny olo-pirenena fotsiny eo anatina filazana zay tiany ambara fa raha ny ataontsika hoe ny gazety sy ny radio zay ara-dalàna zany dia marobe ny resaka mikasika ny izay hoe eritreritry ny fanjakana ikitika ny lalam-panorenana izay ianao moa zany dia secrétaire général ny ASVM ho anao manokana miombon-kevitra amin'izay ve anao amin'izay hoe ikitika ny lalam-panorenana zay raha ikitika ny lalam-panorenana inonao amin'ny lalam-panorenana no heveriny fanjakana fa hokitihana amin'izao fotoana zao ny zavatra toka aloha dia tena tsara hosoritana dia ity maro ny resaka mandeha za moa zao vao naino an'iny mba nijery koa satria omaly zao dia nisy resadresaka nampanaovin'ny fondation Freddy Gelbert tetsy amin'ny Carleton ny filoham-pirenena aloha hatreto ty nydresahana dia tsy niteny mihitsy izy hoe anova lalam-panorenana tsy niteny an'izany izy ary na hatreto koa izy tsy mbola niteny mihitsy hoe izy dia hilatsaka ny HVM no mangataka azy ary efa niteny imbetsaka hoe Andriamatoa Hery Régional Mampianina enao candidat anay milatsay anao fa izy hatreto aloha mbola tsy niteny mihitsy izy a niteny officiellement hoe hilatsaka na tsy hilatsaka ka mila jaitsika izay le zavatra izay nitenen'ny filoham-pirenena dia ity Maria koa fa tsy niteny mihitsy io anova lalam-panorenana izy fa amin'ny maha-filoham-pirenena azy ary ao anatin'ny constitution zay dia izy dia manana an'ilay anjara andraikiny amin'ilay hoe garant de l'unité nationale tsy azontsika tikainy zay ary amin'izay toerana misy azy zay maray aman-dreny azy miaro an'ilay fampihavanam-pirenena zay a no mahatonga azy miteny amintsika androany hoe amin'ny rehetrarehetra io amin'ny malagasy rehetrarehetra hoe misy ato amin'ity constitution ity ary marina mihitsy nitenenao hoe nanomboka niatro io zany vaovao zao io zany vao ampiaritsika amin'ity fifidianana ho avy ity dia miteny ny filoham-pirenena hoe misy ato amin'ity disposition ty constitution ty tena fantatry ny rehetrarehetra fa manahirana satria tsy ho azo matériellement ho appliqué dia manontany izy hoe inona no ataontsika ohatra amin'izany fotsiny Andriamatoa Ranaivomanana raisiko ity article 47 ny constitution ty izay miteny hoe l'élection du président de la République a lieu 30 jours au moins et 60 jours au plus avant l'expiration du mandat du président en exercice. Constitution dia d'application stricte tsisy interprétation azonao atao dia rehefa vakiana ohatran'izao nefa ity zany ka tonga dia jerena dia raisitsika fotsiny l'élection du président de la République a lieu 30 jours au moins et 60 jours au plus avant l'expiration du mandat du président en exercice. L'expiration du président mandat exercice amin'izao fotoana zao zany dia 25 janvier 2019 satria 25 janvier izy no investiture 2014 25 janvier donc 30 jours ni élection aussi l'élection doit avoir lieu 30 jours au moins c'est-à-dire le 25 décembre 25 décembre 2017 et 60 jours au plus c'est-à-dire 25 novembre 17 avant l'expiration dikan'izay zany dia tsy maintsy élu ny filohan'ny république vaovao
25 décembre 2017 25 novembre 2017 zany hoe raha premier tour zany farafatarany tsy maintsy ataontsika 25 novembre 2017 dia ny deuxième tour zany a 25 décembre 2017 30 jours ny ao amin'ny lalàna atsika dia misy atreto azo atao hoe ao anatin'le 30 andro io zany a no tsy maintsy anaovana fividianana premier tour hicollectena an'le résultat izay tenen'ny lalàna hoe tsy maintsy procès verbal en original no miakatra dia collectena aty amin'ny CENI zany hoe les 20 000 bureaux de vote zay aloha nisany amin'izao miakatra aty dia manao ny résultat provisoire ny CENI dia misokatra le période-n'le recours devant une juridiction électorale dia mandeha le recours iny misy 45 jours amin'izao aloha ny anaovana an'le les recours zay vao prononcer les résultats définitifs dia misokatra ny campagne pour le deuxième tour dia mandeha le deuxième tour dia efa tsy maintsy élu izy le 25 décembre 2017 possible ve zany manontany aminao possible ve zany dia le izy ny tena olana dia ity raha ho ataontsika raha le izy dikan'izay le izy physiquement matériellement impossible le izy fa hoe andao atao foana zany hoe zao zany tsika dia ivioler fantatra zany fa raha noano itsika dia ivioler n'le constitution dia ho ataontsika ve zany dia ny problème mipetraka dia ity hoe ny président de république dia mipetraka amin'ny matiora ny mahafoloan'ny ray aman-dreny azy miteny hoe minterpeller atsika izy dia mbola fotoana aloha hoe raha tsy manao nininy tsika dia zay zany ny tranga raha ohatra izy tsy nitenen'izay androany dia rehefa tena mitranga io amin'le fotoana hitrangana dia eo ny olona vao hiteny hoe ndry ary naninona ny tsy nitenenina naninona ny tsy nianticipe onoa monsieur le ministre raha izay fanasavanao zay izay ve tsy mba sikaritra nareo ve tamelony fotoana fa am'izao tsika heritaona melony fividianana zao vao nahita hoe misy zavatra tsy mety io tsy efa tara ve tsika raha izao maninona no tara le izy nge misy foana ny io nge nanatao tamin'ny rotaona io nanatao ray volana aloha misy ny itsikera foana ary lazaina foana fa hoe mety zany na tsy mety vao naveriko teo vao nanomboka ty resadresaka ny fanaovantsika ity dia izao voalany ny filohan'ny république napetraka izy dia nataon'ny sasany dia ny anakorotana mbola tsy maintsy niady izy nametraka an'le stabilité eritrereto tsara nge hoe tamin'ireny fotoana ireny hoe vao nandeha zany vao tapetraka filohan'ny république dia misy mihitsy ny sanyteny teto hoe tsy amenay 3 volana io dia miongana dia aveo indray dia tsy niongana izy tao anatin'ny 3 volana hoe 26 juin manaraka io tsy maintsy efa miongana dia aveo indray dia lasa ihany ny 26 juin mbola tsy niongana ihany dia hoe anona indray ty dia farany tonga tamin'le resaka hoe le déchéance iny mihitsy aramoa dia eritreretinao andre monsieur Mamy hoe tamin'ireny fotoana ireny hoe andao hovaina ny zay tsy mety amin'le constitution inona ny zavatra nitranga teto dia mbola mitoy ihany mbola miady ny filoam-pirenena amin'ny ametrahana an'ilay fiverenan'ny confiance sur le plan économique mba hafahany manao ny asa fampandrosoana mbola tsy azo akory le confiance fa mbola miady amin'le izy zay le ataoko hoe le amena misy priorité zay efa tavaverina zao tavapetraka ny conférence des bailleurs tamin'ny décembre 2016 vao angakaikana nge zany mbola vao valy volana lasy sy volany dia raha zao ve ny filoam-pirenena miinterpeller atsika manontany hoe go dia tsy mety ty ozy izy fa inona no ataontsika dia diso ve izy manao an'izany satria zay le ataoko hoe mila fonatsika mipetraka amin'le citoyen responsable atsika indrindrindrindra fa itsika izay atao hoe manana an'le responsabilité zay ary ity mbola ohatrany hoe kianiko amin'le mpanohatra sasany izy no miteny hoe anao référendum en président de république efa nahendro ve nareo ny président nyteny hoe anao référendum président nge mametraka fanontaniana fotsiny dia le izy ny tena ohatrany hoe manahirana amin'le izy satria ohatrany to manakorotana ihany zany zavatra zany dia ny hoe anao référendum dia contre an'le référendum zay dia ohatrany zahirana ianao hoe izy zany mametraka an'le olana mbola tsy olana akory amin'izao fotoana zao dia contre an'le izy nefa raha ny tena rariny sy nitsiny ao anatin'ny lalam-panorenana nge tena droit an'le
filoam-pirenena raha iverin'ny famapety amin'ny fambandrinan'ny tany ny manokatra milance manao référendum raha ilainy zany hoe raha ny tena tokony ho izy ohatra ka fenon'ireo fepetra ahafahan'ny filoam-pirenena mandefa n'le izy ka tianao an'izay izy dia tokony ho ekentsika normalement hoe logika zany ny zavatra tokony ataon'ny mpanoatra amin'izay fotoan'izay dia manao propagande izy contre n'le zavatra proposena amin'le référendum fa tsy le principe n'le référendum izay ao anatin'ny constitution zany hoe zay nalany any président ny république ny souveraineté du peuple ange dia any président lany dia ohatrany hoe raha ohatra ka tsika tonga dia micontester an'le izao zany dia micontester zany tsika le souveraineté ny vahoaka malagasy zay zany ary en plus n'izay le olona ny mametraka hoe zay le débat apetrana an'le faux débat dia lazay ny fa fitondram-panjakana no manakorotana iza ny tena manakorotana amin'izay nisy an'ilay ataontsika hoe adihevitra tao amin'ny Carleton zay nresahanao teo iny moa zany ny tenako moa zany dia mba nanaraka tao ihany ny aino ary anisan'ny napetraka zareo tao moa zany misy an'ireo le pailalana zany dia nisitony izy hoe ny lalam-panorenana andininy fa 1.1 dia milaza hoe tsy misy fanavaozana ny lalam-panorenana azo atao afa-tsy raha misy antony tsaraina ho tsy azo ialana zay zany no ao anatin'ilay andininy fa 1.1 tariam-piandohana moa zany ametraka fanontaniana hoe ny fanjakana mieritreritra ny hoe ikitika ny lalam-pandrenana tsy fantatry moa na mitombony zay na tsy mitombony satria efa namaly ianao teo fa ny filohan'ny repoblika tsy mbola nilazan'izay fa ny resaka moa zany dia ny fanjakana moa zany zao ny tenenin'ny société civile nytao dia nisy mpanao politika dia société civile sasany ya misy andreo le fiarahamonimpirenena sasany zany tao dia nisolotenanareo ihany koa tao ny antokony SVM dia rehefa mandeha zany le adihevitra dia hoe rehefa hoe mandeha le adihevitra dia hoe ny filohan'ny repoblika zany raha araky ny hevitra zareo tao zany dia hoe tsy tokony anao an'izay efa nanaovantsika débat teo zay fa le resaka hoe ameana za aloha manontany tena antsika hoe raha ohatra tokoa moa fantatra zany mbola tsy prononcer tamin'io président de république efa ni-interpellé fotsiny izy aloha hatreto raha ohatra moa zany fantatra fa raha tonga dia atao fotsiny ohatran'izao le izy ary io ange io lalam-panorenana io le constitution reo le olona miteny hoe azakitiany reo olona reo ihany tamin'ny 2010 no teny hoe tsy mety mihitsy ty misy raha ny olona atao misy manoratra hoe mais bizarre ty disposition ny constitution ty tsy tokony ho appliquena amin'izao fotoan'izao contraire an'izay no défendiavany fa nytiako tenenina dia ity hoe raha fantatritsika zao fa raha tsy manao ninninona dia ivioler an'le disposition constitutionnelle tsika dia mifantanena mipetraka dia hoe tsy maninona ve zany fa dia andao atao ihany andao violena le izy zay nge le fantanena tena mipetraka zay ary amena ve zany sa tsy amehana apetrako aminao averiko aminao fantaniana amehana ve sa tsy amehana ny hoe volontairement tsika ivioler disposition constitutionnelle satria matériellement impossible ny appliquena an'le izy amehana ve zany sa tsy amehana eo amin'ny fiainam-pirenena anakorotana ve zany sa tsy anakorotana rehefa tonga le fotoam-pifidianana zay apetrako amintsika ary io le fijerenan'le fahamehana io zay foana le apetrako amin'le izy hoe raha ny filoham-pirenena izay garant de l'unité nationale dia tokony mba nanantsika zay any le confiance zay hoe matoy izy mametraka an'le fantaniana dia fatany fa mety anakorotana le izy ary rehefa tena resantsika dia hita tokoa fa raha tsy manao ninina dia mety tena anakorotana ka rehefa tena tonga ve le korotana eto Madagasikara nge dia zao ny tena olana ny olona sasatsasany zay mahafantatra fa tsy fa raha miatrika fifidianana izy dia tsy olany dia alohany aloha manakorotana satria rehefa azony amin'ny fanakorotanana io dia efa azony aloha le fitondrana misy olona tena manao an'izany amin'izao fotoan'izao ary le izy ange raha ohatra le olona tena mahatoky ny vahoaka mahatoky fa manana ny atao hoe marina izy zany izay veriny fa marina inona raha manaka anazy amin'izay fotoan'izay hoe andao tokoa ny ary irosa anao an'le référendum satria zany droit constitutionnel ny filoha publique miprovoqué an'izany raha fatany fa misy amehana ho an'le eto amin'ny fiandrianam-pirenena sy ny filaminan'ny vahoaka dia any mifandresy lahatra hoe mety zany na tsy mety
dia avy aloha ny vahoaka ny tsara na mety izy na tsy mety tsy azoko mihitsy le hoe fa maninona le débat amin'izao fotoana zao ny hoe tsy atao zany tena tsy azoko. inona ry zany no tena hevitry ny ASVM mba ahafahana hoe mitondra hevitra am'izay ady hevitra zay mipetraka zay hoe atao ve sa tsy atao ny ASVM dia tsotra ihany io moa tsy nyresantsika teo le izy fa zavatra tena goavana be mihitsy koa io anisan'le discussion be amin'izao fotoana zao hoe retiny rehetrarehetra hoe raha ohatra tsika ka hiteny hoe azo amboarina amina lalàna na accord politique ny ataontsika hoe iviolentsika volontairement les dispositions constitutionnelles dia za manontany anareo accord politique ave na soniavin'olona roa na folo na zato na roa arivo masolo tena ny vahoaka malagasy afaka ave tsika mandeha manova disposition constitutionnelle sans consulter le peuple. Accord politique ave raha miteny rehetrarehetra d'accord am'le hoe tokony tafiditra ao anatin'le collectivité collectivité territoriale décentralisée ny fokontany dia zany hoe azo tonga dia ataontsika texte fotsiny am'izao tsy miconsulter any vahoaka apetrako fotsiny le izy misy zavatra be deabe tena manahirana ao ary misy question fondamentale izay ekina ny filaminana sy ny stabilité zay ny tena important ary raha ohatra tsika ny anay ASVM dia zao ihany ajao souveraineté du peuple dia ajao zay safidin'ny vahoaka ary rehefa tena hifaninana dia aloha ny vahoaka ny tsara amin'ny resaka fifaninanana dia ny élection ireriany. Misy communiqué nalefan'ireo le ataontsika hoe ireo lay vondrona fiarahamonim-pirenena ataona hoe sasatsasana ozy ianao nataoko hoe vitsivitsy dia ao anatin'le izy ao amin'ny ary amin'le lohateniny ery mihitsy ny hoe nikitika lalam-panorenana mampidi-doza ahoana ny mba fandraisanao an'izay aloha zany ny fijerinao anazy zay mihitsy nataony zareo lohatenin'le izy zany ny expérience manko no le izy zay foana le izy hoe mampidi-doza ny mikitika lalam-panorena raha zavatra tsy tokony nokitiana eto mbola averiko foana fa tsy mbola nisy ny teny mihitsy eto hoe andao anova lalam-panorenana fa ny zavatra atao dia ny hoe misy zavatra tsy mety ary tsy ho applicable ao anatin'ny constitution inona no atao samy hafa be zany Andriamatora Naivomanana ny resaka filaminana ny resaka stabilité izay ijeren'ny communauté internationale ijeren'izao tontolo zao atsika zay ny zavatra important izahay ve raha mitoerana misy anay izao dia manana intérêt na kely akory ara anakorotana Andriamatora Naivomanana tena ny filaminana ny fanajana ny safidim-bahoaka ary ny fanajana sy ny fiarovana an'izany stabilité zany zao no tena atao hoe tena amehana ao anatin'ny amehana ary hiarovanay ny filoham-pirenena. Ohatrany misy zavatra ohatrany baraingany Andriamatora Minisitra mialatsiny na mety pijerytsika na mpiainao-tsika amin'izay fanazavanao zany hoe adihevitra no atsipy hoe amin'ny ty lalam-panorenana surtout ny article 47 hoe hofanifanatra fikitihana za zany ny typetraka ihany koa mitoerany mpiaino koa na pijery amin'izao alina zao hoe raha ohatra zany hoe adihevitra no alefa fifidianana nefa amin'ny 2018 tsy maintsy ho atao mba hofanazana lalam-panorenana izany ny sosikevitra ny amin'ny fanjakana mbola ataoko hoe mbola tsy tataratra hoe inona no sosikevitra ho aroso ny fanjakana ho atao débat public ave le débat ave le izy hoe akana consultation avy any fotony dia ohatrany diso atsika Andriamatomamy amin'izay satria mialatsiny le izy mila ary zay nge tsy mandany mifanazava proof renomal reny mifanazava dia eo amin'le fifanazavany tsika mila atao hoe arak'le zavatra misy no atao hoe mifandresy lahatra le izy nge zavatra raha miteniko azy teo zavatra tena mbola tsy niteny amin'ny filoham-pirenena satria mihainao tsika rehetrarehetra izy fa reny anay ny fijerinay azy dia izao inona mihitsy moa no manakana an'le izy hoe tenenin'ny constitution ao anatiny raha manapa-kevitra androany ny filoham-pirenena hoe mila miconsulte ny vahoaka par rapport amin'ireo disposition manahirandreo
inona ny problema amin'izany eno inona ny problema amin'izany raha izay HVM aloha dia izay inona ny problema amin'izay raha izay no atao hoe apla aminazy fa alohan'ny anaovana an'izay raha nde hiditra amin'izay satria ny filohampirenena ihany satria izy no napetrakintsika sy ny fiditsika ary izy no garant le unité nationale misy fotoana anankiray zany anapaka hoe zao no tokony atao na tsy tokony atao amin'ny maray aman-dreny azy dia mandeha ny débat amin'ny mapety sy mapety azy ho anay HVM tena mety le izy satria izay no aplamina sy hitazomana ny filaminana ary ny stabilité ary ho tombontsoa ny voaka malagasy ny tombontsoa ny voaka malagasy dia ray ihany stabilité raha ohatra ve ka raisina zay teninao zay andriamato ministra hoe ohatra hoe atao hoe tanterahana zany zay nambaranao teo zay tsy manofo raha ohatra zeko tsara le izy raha ohatra ataontsika hoe misy ary ny hoe fifampiresahana irahany ataontsika hoe ny atao hoe ny ankolafy politika ny avy aty amin'ny fanjakana ny avy aty amin'ny fanjakana sy ataontsika hoe ireo manana ny heviny ivelan'ny fanjakana mety ho voaja ve ilay daty zay napetraky ny lalam-panorenana eo amin'ny fametrahana ny datim-pifidianana zany no tiako resahany hoe fametrahana ny fifidianana ny filohan'ny repoblika araka le daty raha nisy efa raha tsy diso atao fa nisy namaly tao amin'ny CENI amin'le resaka daty raha tsy diso raha ohatra ka diso dia verilo ty amiko fa ny tiako tenenina fotsiny dia ity raha androany izy aloha dia mbola malalaka raha afaka apitra izy dia efa mietery raha ray volana alohan'ny fifidianana izy dia vao mainka tena tery tiako tenenina aminao dia izao tsika rehetrarehetra dia tompona andraikitra no avin'ny firenentsika mipetraka amin'izay tokony amin'ilay toerana hipetrahantsika raha misy ny décision lehibe raisina filohampirenena tsy miimposé fa mipetraka amin'ny maray aman-dreny azy apitsika izy amin'ny izay le hoe azotsika ary fantatritsika inona no mampetan'ilay firenena azotsika fa mila manaja amin'ny vahoaka ny atao hoe ireo mpanao politika azotsika fa ny stabilité aloha no antoka iray lehibe hitohizan'ny asa fampandrosoana azotsika fa resaka fifidianana ihany no hitsarany ny vahoaka atsika ary tokony hifampiresantsika ny ambiny dia miady hevitra mifandresy lahatra fa ny vahoaka foana no mitsara agasitrahana andriamato ministry ny raharaham-bahiny andriamato Henri Rabarjaka izay nanaiky ny vahiny teto amin'ny plateau ny Caudalna eto amin'ny télévision malagasy ny arahana nanetana tamin'ny namana mamy avy atsy amin'ny radio pirenena malagasy izay mpiaramiasa eto amin'ity sehatra ny asa fanaovan-gazety ity ary dia akasitrahana ianao niaraka teto tamin'ity alina ity ary isaorantsika ihany koa ireo mpanaraka ny fandarana sao dia misy teny amarananao anazy metsika kely asa 2 minitra angamby ianao amaranana ny resaka ny teny amarana anazy nga dia ny fisaorana anareo rehetra mpijery fahitalavitra sy mpienony radio national malagasy nanaraka n'izao fotoan'izao ny fampiresaka tsika teto mila foana izay le sehatra hifampiresahany tsiraray izay satria anjara ny mpitondra fanjakana ihany koa ny manazava ny toendrara-pirenena amin'ny maministra na rahambainy anay dia ny toeran'ny Madagasikara eo amin'ny akapobeny manerana an'izao tontolo izao izany dia mijery ihany koa ny lafi ny fiainana isan'andro ndresaka teotsika ny pesta ndresaka teotsika ny fiainana ara-politika satria izany koa dia iainantsika isan'andro mahafinaritra ny ohatran'izany misaotra makasitraka dia izay zany mamarana ny resadresaka fa dia mirary toromaso sambatra ho antsika menakavy izay nanaraka nyity fandarana ty satria efa somary alinalina ihany zao ka dia metraka ny veloma amin'ny heriny tahaka izao indray veloma tompoko soda tompoko